fiadidina ny Republika sy ny gouvernemanta misy olo-tena ny filoham-pirenena era-Jonary Mapianina izay tsy tatoerana amin'izao fotoana izao. Tonga eto izahay izy mianakavy sanatriana izany tsy tonga mendry fendro na mofo tamandry fa tonga hitondra teny fampionona. Ary ao amin'ny soratra masina misy ny fomba fiteny hoe miara-mifaly amin'izay mifaly, miara-ora amin'izay miora. Amin'izao andro manjombona ohatran'izao dia tianay ny manambara aminareo fa varavarana ny voahana ny anareo fa ny alahelo dia rahantsika mizaka. Izany fisaorana atolotry ny fianakaviana amin'ny fitondram-panjakana satria teo ianareo rehefa tonga ny fotoana namparary ny professeur, teo ihany koa ianareo rehefa tonga ny fahafatesana sy ny ala ny fianakaviana fa dia nanotrona hatrany hatrany. Sitraka enti-matory ny an'ny fianakaviana Ovaliana Ramatsiaro, Monsieur le Premier Ministre. Ary tsika malagasy dia manana fomban-drazana izay mampiavaka atsika ary amin'izao mbola tsy hita izay maharatsy azy. Misy zavatra kely izay mbola tsy ramby ny tanana hitinay mba ho fandraisana anjara amin'ny famonosana ny razana ary fandraisana ny razana ihany koa mivoadrarony velona, fao-dranomasony velona, solon-dranomasy tsy masaka. Ka dia atolotra ampitiavana tompoko ary mbola izay vavaka nasandratra eto mbola ampitahinay aminareo ny amin'ny anasitranan'Andriamanitra izao fery ateraka izao fisarahana izao ary ny faniriana tsy zavatra ohatran'izao tsony no hifankahitatsika manaraka amin'ny zavatra hafa ary mahafinaritra ihany koa lasa amin'izay ndratsy. Ka dia mbola mitondra izay teny fampiononana avy amin'ny filoham-pirenena zay, filoham-pirenena izay mbola nanampitratra ny faniriana ary ny fampanantenana antsika fianakaviana ihany koa fa ho tonga izy amin'ny fotoana izay hanitrihana ny razana amin'ny fahasan-drazana. Ka dia mampionona sy mampitraka antsika mianakavy tompoko. Misaotra indrindra tompoko ary mampitao any amin'ny président République fa voarenay ny afaka avy any amin'ny arisorana izy amin'izay ny adidy dia tsy hanao ratsy ka izay tanterahany ho amin'ny firenentsika dia adiditsika mianakavy.